Hiditra amin'ny combat spirituel tsika, amin'ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, fanahy ratsy manafika rehetra eny amin'ny tontolon'ny ara-panahy, izay voalaza ao amin'ny Efesiana toko faha-6, ny fiadiana rehetra izay tokony ho raisintsika raha mamaky tsika ny Efesiana toko faha-6. Inona daholo ny fiadiana izay omen'Andriamanitra antsika hiadiantsika manoloana ny fahavalo Satana? Amen. Efesiana toko faha-6, ny andininy faha raisitsika ny andininy Antsika mandininy faha-14 ka hatramin'ny faha-18 amin'ny anaran'i Jesosy. Mifahara ary ka sikino fahamarinana ny valahanareo, ary mitafia ny rariny fiarovan-tratra, ary kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsaran'ny fihavanana ny tongotrareo. Ary ho fanampin'izany rehetra izany, dia tano ny finoana ho ampinga, izay ahazoanareo hamono ny zana-tsipìka mirehitra rehetra izay alefan'ilay ratsy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatra ny fanahy, ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Aleloia. Araka izany, ny tenin'Andriamanitra izany dia manome efa omen'i Jesosy antsika ny fiadiana hiadiantsika manoloana ny fahavalo Satana. Ka ho raisintsika izay fiadiana izay dia ny fandehanana amin'ny fahamarinana, izany hoe sikinantsika ny fahamarinana ary ihany koa tsika mitafy ny rariny izay manao ny marina ary mikiraro tsika ny fahavononam-panahy, izany hoe amin'ny alehantsika rehetra dia ny mitory an'i Jesosy tsika, izay ilay hoe kiraroy ny fahavononam-panahy, ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Fanampin'izany rehetra izany izy dia tany ny fihainoana ho ampinga, izany hoe ny finoantsika mila hita ny finoana ao anatintsika, mila arahantsika asa ilay finoana ao anatintsika, ary ihany koa milaza izy izay ahazoanareo hamono ny zana-tsipìka amin'ny rehetra izay alefan'ilay ratsy, ary raiso izy ny famonjena ho fiarovan-doha. Inona ilay famonjena izay raisintsika? Dia ilay famonjena nentin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, dia ny ran'i Jesosy, ary ihany koa ny sabatry ny fanahintsika dia ny tenin'Andriamanitra. Ary fanampin'izay izy, mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy, amin'ny faharetana, dia ilay vavaka ataontsika isan'andro. Ka handroaka antsika ny devoly rehetra, ny asan'ny maizina rehetra, fa voalohany indrindra antsika aloha, antsika aloha voalohany indrindra, antsika aloha voalohany indrindra mandroaka ny fanahy ratsy rehetra izay miafokafona any anatintsika any, ny amin'ny toetrantsika eo, ny ara-nofontsika izay mbola manjaka eo, mila roahantsika, esorintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Nazareta, tsy hanan-kery anatintsika. Ankehitriny tsika handroaka ny fanahin'ny fahatezerana, ny fanahin'ny fialonana, ny avonavona, ny fihatsaram-belatsihy, izany rehetra izany miraiki-tapisaka amintsika ireo toetra ireo. Ny amin'ny fisainana maloto, fisainana tsy mendrika rehetra, fisainana ratsy rehetra, foanantsika amin'ny ran'i Jesosy. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, indreto izay manandratra ny feonay eny aminao Jesosy ô. Ianao anie mpiady maherinay Jesosy malala, manoloana ny fahavalonay, manoloana ny vela-pandrika ataon'i Satana Jesosy ô, manoloana ny asan'ny nofo izay mangeja Jesosy ô, dia efa didianay roahanay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, didianay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny asan'ny nofo rehetra tsy manjaka aty anatiko, tsy manan-kery aty anatiko, homboana amin'ny hazo fijalian'i Jesosy ny asan'ny nofo rehetra miala miongotra aty anatiko, ny fahatezerana, ny fialonana, ny avonavona, ny fihatsaram-belatsihy, ny ongotra miala aty anatiko, any amin'ny fisainana maloto rehetra, didiana amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanao devoly, rava ny asanao satana, dorana amin'ny ran'i Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo, ny toetra ratsy rehetra, ny forongany rehetra entinareo, ny toetra ratsy rehetra ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, rava ny forongany entinareo, miongotra ny forongany entinareo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo. Ny devoly rehetra miafokafona aty anatinay ravana amin'ny herin'i Jesosy Tompo feno avy Nazareta. Ny fanahy ny fahatezerana, ny fanahy ny lainga, ny fanahy ny avonavona, ny fanahy ny fitapitaka, ny fanahy ny fahatezerana. Miongotra rava ny asanao satana, rava ny fironganetanao rehetra. Dorana ny rà Jesosy raha tsipy anandavaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aty anatinay. Rava ny asanareo. Rava tsy manan-kery dorana amin'ny ràn'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Dorana amin'ny afon'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ary atsipy anandavaky ny helo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay. Rava ny toetra ratsy rehetra, ny toetra ratsy rehetra rava tsy manan-kery. Toetra vaovao no tafianay, toetra vaovao no tafianay amin'izao fotoana izao. Haleloia. Handroaka antsika ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, fanahy rehetra maka endrika biby rehetra, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny ny alika, ny saka, ny fanahin'ny dragon, ireny rehetra rehetra ireny dia ho dorantsika amin'ny ràn'i Jesosy, ny fanahin'ny orsa, ny fanahin'ny grenouille, ireo rehetra rehetra ireo dia tao anatin'ny fontsika nanjaka tao, fa rehefa tsika nandray an'i Jesosy, niala tsikelikely ao anatintsika ireny, ka raha mbola manafitafoka antsika ireny, ao ihany koa ny maka endrika liona, ravantsika amin'ny ràn'i Jesosy, omby, misy tsika manonofy manonofy omby manenjika antsika, hodorantsika amin'ny ràn'i Jesosy, ary foanantsika amin'ny ràn'i Jesosy Kristy mifena avy Nazareta. Tompo Andriamanitra mahery ô, Ilay Andriamanitra mpiady maherinay, Ilay niady ny adin'i Israely, niady ny adin'i Davida, nandresy, nandresy Davida noho ny amin'ny herinao Jesosy ô, ny herinao izay nahalavo an'i Goliata, izany ihany koa Jesosy ô no manjaka aty anatinay, ka andavonay ny fanahy ratsy rehetra, fanahy ratsy rehetra maka endrika biby rehetra, maka endrika alika saka, maka endrika, maka endrika alika saka, maka endrika grenouille ours, maka endrika bibilava dragon, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny afon'ny ràn'i Jesosy, ary atsipy any an-davaky ny tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, rava ny fironganentanareo rehetra, rava ny fironganentanareo rehetra, ny fanahin'ny léopard rehetra, ny fanahin'ny serpent rehetra, ny fanahin'ny dragon rehetra, ny fanahin'ny chien chat, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, any an-tsara toerana misy anareo, tsy manan-kery aminay, tsy manam-pahefana aminay. Misaotra Jesosy. Ankehitriny tsika nidroka ny fanahy ratsy rehetra any anatin'ny rano, fanahy zazavavin-drano, ny fanahiny sirène des eaux, ny fanahiny Zezabel, ny reine de la côte, izay manjaka any anatin'ny rano. Ravatsika ny asan'izy ireo, ny firongan'entan'izy ireo, izay manafika antsika amin'ny alalan'ny olona, amin'ny alalan'ny manodidina antsika. Ravatsika ary raisintsika ny sabatra ho antsika nampatapaka ny tongotra aman-tanan'izy ireo. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ankehitriny izay Jesosy dia mangataka ny herin'ny ranao hamotory ny asan'ny devoly sy ny asan'ny satana rehetra any anatin'ny rano, ny fanahin'ny zaza vavy rehetra, ny fanahin'ny Jezabel rehetra, ny fanahin'ny reine de la côte rehetra, fatra amin'ny ran'i Jesosy, fatra amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tapahana ny tongotra aman-tanana, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro mandrava ny asanareo, ary atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, any an-tsara toerana misy anareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny firongan'entanareo rehetra, rava ny firongan'entanareo rehetra. Haleloia. Androaka antsika ny fanahy manambady, ny fanahy manambady rehetra izay manafika antsika amin'ny alina, izay manafitafoka antsika ho ravantsika amin'ny ràn'i Jesosy, dorantsika amin'ny ràn'i Jesosy, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amintsika. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, mbola raisinay ny hery sy ny fiadiana rehetra izay nomenao anay, andoronay ny asan'ny fahavalo, andoronay ny asan'ny satana rehetra, tsy hanan-kery, tsy hanam pahefana aminay. Doranay amin'ny ranao Jesosy ô, ny fanahy manambady rehetra, fanahy manafika anay rehetra amin'ny alina rehetra, rava amin'ny herin'ny ranao Jesosy ô, dorana amin'ny ranao Jesosy ary atsipana an-davaky ny helo, ny fanahy manambady rehetra, ny fanahy zazavavin-drano rehetra, rava ny firongan'entanareo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy ary atsipana an-davaky ny helo. Ankehitriny tsika. Handroaka ihany koa tsika ny fanahy rehetra, ny fanahin'ny démon en chair rehetra. Olona ihany izy an, fa tapany olona, tapany izy devoly. Horoahantsika amin'ny anaran'i Jesosy izay manelingelina antsika, mety amin'ny manodidina antsika. Mety amin'ny manodidina antsika, mety lavitra antsika, antsika tsy mahalala fa Jesosy mahita, mahafantatra. Ny afon'ny Fanahy Masina rehefa antsointsika, ny ran'i Jesosy rehefa antsointsika dia manjary afo izany, manjary hery ny afo izany mampitombo ny asan'ny fahavalo rehetra. Ny fa, ny fanahy ny famosaviana, ny fanahy tous les esprits, esprit marabout, ny esprit ny esprit des sorciers, esprit des satanique zany rehetra rehetra zany no torantsika amin'ny ran'i Jesosy. Torantsika amin'ny ran'i Jesosy satria ny ran'i Jesosy mahery. Torantsika amin'ny ran'i Jesosy. N'aiza n'aiza matoran'izy ireo ny fanahintsika. Raha ohatra ka voafaritra any ho any ny fanahintsika, any anaty rano, anatin'ny lavaka, any anatina rano, any anatina fasana, any anatina harambato, miala avy any fanahintsika. Jesosy mihitsy hanafaka antsika amin'izao fotoana izao. Ny hery, ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina hiady ny adintsika. Ankehitriny izany Jesosy malala dia mandroaka ny asan'ny maizina rehetra. Satria izay tsy miady amin'ny nofo aman-dra fa miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra izay manafoka anay. Ao ny fanahy sorcier, ny fanahy marabout, fanahy satanika rehetra ravana amin'ny herin'ny afonao Jesosy. N'aiza n'aiza ny toerana misy azy, na manodidina na any akaiky anay, dorana amin'ny ranao raha tsy mibebaka izy. Ny ranao mihitsy mandoro azy Jesosy, ny ranao mandoro azy, ny ranao mandravadrava ny asan'ny maizina rehetra. Rava amin'ny ranao, rava amin'ny ranao Jesosy. Fironga ny entana, foronon'izy ireo Jesosy. Ny tafika foronon'izy ireo Jesosy. Efa rava zany. Ny tous les démons en chair, tous les démons sont les détruisent qui viennent nous attaquer, qui viennent nous attaquer sans effet annihilé au nom puissant de Jésus. Izay rehetra nafatifatitra izy ireo any ho any, any anaty fasana, anaty lavaka, anaty botay marmite, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. N'aiza n'aiza ny fenina, any anaty fasana, any anaty rano, miala tany fanahiko, miala tany fanahiko, any anaty forêt, any anaty ala, rava, rava, rava firongana entanao, miala avy any fanahiko, miala avy any fanahiko, fatipatitra ataonao rehetra, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, tsy sambinina, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia Jesosy. Olona afaka aminao izay Jesosy. Olona afaka aminao izay Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika nampatapaka ny blocage rehetra, ny blocage amin'ny ankohonantsika, ny blocage ny fahantrana, ny blocage na vola, ny blocage na asa, ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy izao velona avy Nazareta. Tsy manan-kery ny planareo rehetra, tsy manan-kery ny firongan'entanareo rehetra, ny blocage efa avinareo tapatapaka ny saina rehetra, ny saina amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny vatako, rava, rava, tapaka amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny blocage na asa, ny blocage na vola, ny blocage ny fahantrana, rava, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, tsy manan-kery amin'ny zanako, amin'ny fianakaviako, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, rava, rava, rava firongan'entanareo rehetra, rava firongan'entanareo rehetra, ampitsipy an'andavaka ny helo, rava ny blocage rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, rava, rava ny blocage amin'ny ankohonako, amin'ny fianakavian'ny babako, amin'ny fianakavian'ny mamako, tsisy fifandraisana aminareo intsony, any Jesosy aho, tsy azo idirana ho demoly, ny devoly mi-contrôle ny fiainana rehetra, rava, rava, rava firongan'entanareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, raha tsy hipelan-davaka ny helo. Haraboskera, boskera, bababa, marakoskera, bashara, baba. Haleloia, misaotra Jesosy. Misaotra fiasanao Fanahy Masina. Misaotra ny fiasanao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika. Misaotra ny Tompo tsika ny fanatrehana eto. Dia mbola miverina eto tsika dia aoriana amin'ny 112 mitondra ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo, hivavaka antsika hisaotra Azy. Misaotra Jesosy ny fanafahanao anay, ny amin'ny combat nentinay teto, ny ady combat spirituel nataonay. Misaotra fa niaraka aminay Ianao, misaotra fa niady ny adinay Ianao. Mankasitraka Jesosy ô, deraina ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay miady ny adinay, ilay mampandresy anay, ilay mampahery anay. Misaotra Tompo. Velombeloma hatrany ny fanahinay, velombelomy ny fanahinay Jesosy ô, hifandray aminao isan'andro isan'andro. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô. Riabaskera babababa. Misaotra amin'ny fiderana ny amin'ny fanandratana ny fideranitra nentinay, ny vavaka samihafa nentinay. Misaotra Jesosy ô fa nanatrika Ianao. Tsy ny herinay izany fa ny herin'ny Fanahinao Masina. Ny fotoananay rehefa avy eo dia mbola apetraky ny am-pelatananao Jesosy ô. Ny fotoananay avy eo Jesosy dia mbola apetraky ny am-pelatananao. Fa Ianao nidradredra amin'izany rehetra izany Jesosy ô. Ka ny sakasakana rehetra toy ny fahavalo dia efa tsy ambinina tsy manan-kery. Ny torimasom-panahy rehetra dia efa tsy ambinina tsy manan-kery. Fa Ianao no hiasa Jesosy ô. Ianao nidradredra Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy. Deraina ny anaranao. Amena.